Salama tompoko, miarahaba anao nahatratra ty taona vaovao, taona vaovao. Bonne année, ndao hiara-paly, hiaraka hiry fa nisy sira normal. Arahabaina e, arahabaina ianao, arahabaina ianao, tsy maty fo amanene. Arahabaina ianao, arahabaina ianao, tsy maty fo amanene. Ny soa sy ny tsara indrindra zay no irarinaky ho tongotra miara-mamindra, soroka miara-mandihy. Herintaona sahady no nifankalalana, misaotra anareo niaritrareo adalàna. Mahita hevitra ry akama, andao le revy taloha reny indray no mba hangalana. Tadidinareo ve reo classe info efa nandeha, ireo tena natsikaiky sy ireo tena nampime, ireo zay tena nampitsiky ny tare? Zay ny solom-panomezana bonne année, azana kely no jerena fa le fo manome. Hatrany am PM Kolo Roger, hatraty am Severin tompondaka be. Eny tsara ho ary Madagasikara, ho aminao anie ny soa, ho aminao anie ny tsara, ho tsara fanombohana, ho tsara fiafara, mba hahay handova tsara ireto dimby sy fara. K'aza miandry fotsiny fa mandehana, mitsangàna fianareo ny fiovana, amirapiratra ny lalana ombana, Zanahary any ambony hitahy antsika ety ambany. Oay dia ho salama tompoko ny ray tanàna e! Madagasikara mila praiminisitry kolokolo, nefa nasain'ny HVM niala i Roger Kolo, de gaga ny olona hoe Roger Kolo, nefa 3 andro taty aoriana de nahita solony. Rehefa tao an-dapa ve ingahy de tô tamana, niala tao an-dapa nefa ingahy de nihanahana, rehefa tsy ao an-dapa ve ingahy de ohatry ny Tsalonga tana Genève fa ny mahasalama. 9 volana de niala le mpanofa mazo arivo, nefa sady maizina nitondra-drano reo tanàna iva. Ahorony nga PM ny entanao rahariva, fa hipetraka eo raha alina i Jean Ravelonarivo. Tena mpifory an-databatra boribory ny ffkm, hifamela heloka, hampihavana, hanala problème. Kanjo nandrava fivoriana ny fanendrena PM, je suis pas d'accord hoy ingahy Rajoelina. Nandeha nitarika olona ingahy Alain Ramarosaona, teny Vasakosy teny no nivory ny olona notaominy. Nikasa hanao diabe anaty fandriampahalemana, hanaitra ireo mpitondra hijery izay laharam-pahamehana. Kinanjo tsy raikitra, rava ny fikasany, hoy Andrianjaka Raojanao. Panika ny fitondrana, tsy lavitra teo ny Emmo-Reg, masa hanome krizy, lasa manao PR maka carte grise. Tanatin'izay dia tiana toerana ny mpanao gazety iray, Soava Andriamarotafika no anaran'izay, hanadihady sy hijery ny zava-misy nefa voambana basy saika hogadraina amin'ny. Niditra an-tsokosoko avy any Afrika Atsimo ingahy Ravalomanana, nosamborina nalefa any avaratry ny Nosy ranamana, nalefa tetsy Faravohitra ny dina tao an-tranony, olona milanja basy mpandalo mba nitazama. Taorianan'izay dia nahazo fahalalahana hiteny, natolony ho kandida mba ho ben'ny tanàn'i Neny, nahatsiaro ho voafitaka ny fanjakana, satria mitady maina angamba ny rano natsakaina. Betroka, fa inona ny rivotra mitsoka? Niverina nisotro sa niverina nifoka? Niverina amin'ny taniny, niverina nanafika, sa mody naka traikefa tamin'ny miaramila nitafika? Niova fo aho e, niova fo, nandroba omby 70, namono olona roa. Niova fo, fa mety vao may ratsiratsy kokoa. Niova fo, fa ny basy akelika ihany aloha. Hay manan-talenta miafina ireo mpitondra antsika, ho lasa ringina boxe ny sehatra politika, saika hampiditra gant Général Camille Vital, hanao round voalohany amin'ny Colonel Charles. Mbola sahanao ihany no nampiditra am-ponja, raha ny sitrapoko ny hampiariko hivadika ninja. Tsy lasa PM ianao raha tsy zaho ny colonel, saika maty tany am-pigadrana fa soa fa velona. Tsy afaka manolotra kandida ny Mapar satria misy resaka tsy dia mazava tsara, hoy ny minisitra Mahafaly Olivier. Jean de Dieu Maranty ny tompon'ny lakile, na logo na sary aminazy lakile, kandida Mapar aminazy lakile, sonia mazava tsara aminazy lakile, Maranty fa tsy Zamama no tompon'ny lakile. Izy ny tompon'ny lakile, Jean de Dieu tompon'ny lakile, Jean de Dieu tompon'ny lakile. Alarobia 27 mey, hiala eny Tsimbazaza ireto député, mba sambany andeha tongotra fa hanao dia be, kay tsy zatra dia nandeha bus ny assemblée. Iny lalana iny feno député, miaraka hanongane ndao mba handehandeha, manararaotra mealina mibanga ka nankadilo ny sofina ranga. Fa inona ny zavatra nitranga? Ny député Mapar Lanto Rakotomanga. Naka vola be tany amin'ny banky, vola be mitentina 2 boritra teo, nefa hatramin'ny fitaratry ny fiarany aza vaky. Ny raha nahita nangalan'ny be basy azy reo. Zavazavao reny fiarany io, vakivakio ny fitarany io, avy eo samy maka ny anjarany io, tonga de kaseo. Telma, miaraka aminao mandritra ny fiainanao. Développez votre capital humain avec Kentia Formation. Commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Les produits authentiques Nike Air Jordan arrivent enfin à Madagascar. Modèle chaussures Air Jordan et Nike, t-shirt, casquette, jogging, sweat, ballon, maillot. Tout de marque originale. Retrouvez les produits authentiques Nike et Air Jordan chez Flyzone. Centre commercial Longcheng Plaza, Box 21, Horizon Ivato. Flyzone, exigez l'authentique. Ty ndray de resaka mikasika anyty le hoe boiron misy fantsika. Efa be ihany zay no nitondra faisana, tratra teny Anosy zato saika nahita fasana le ramose boiron anankiray, ary angamba io ihany le mpamono hatram'izay, fa mety mitety toerana be debe ka zao tratra teny am-panaovana tournée. Tratra zay ndray, nefa mitandrema ihany, tsy aiza mbola mety hoe zanany ampelezany ihany. Tenenina foana am'le fodina alina, boiron misy fantsika mamarana amin'ny balina. Misy seza ray ao amin'ny lapan'ny anaovana ny famindram-pahefana, nisy nandondona tsy novahana le ramato be ny tanàna. Dododo izao, za aloha tsy mpangalatra palitao, fa zany tena tompon'le toeranao, tonga mba hanao an'le passation. Dododo izao, mety daholo fa izany tianao ny eny tsara valomanana salalao, tsy andrela fa hipetraka zao de zao. Dododo voyaoa, tongavako masika amizay aroa, to saika tsy ampidiriny aoa, efa dilako zay nadonydray aroa. Reto ngeka olona marenina be, sarotra tenenina, mazandobe isan'andro isan-taona de tô manatapava, tsy mandinika no hafa mitorororo lava. Le gasy ngeka lasa misenina be, hekitaran'aliny lasany afo be, tonaka ny setroka, tototra ny lanitra, kofina sepotra ny anjely sy Andriamanitra, fampitsetsetra de mifanao indrisy. Le fanjakana iaro nefa tsy hitanao mihitsy, mandositra ambiby, mivadika milisy, efa hiakatra tanety voetsona polisy, ringana ny ala, mihotsaka ny tany, de ho hita tena tsara zany hoe tsy mihinam-bary, tsy ozona arak'isy fa be loatra amin'ny betisy, raha miady amin'ny natiora de ho lavany krisy. De vaovao farany amin'ny tic tac do, coupe Jackie Chan natao lasa solaloha, lasa saolinina marimarina kokoa, lasa mpiaka-maminety zay le mahavoa. Tam'izay nandalo teny miandry vazo, saika mboamangy anaty vazovazo, tsy tafandalo nefa saika analazy, nanararaotra lalana tsy nisy ambotay azy. De fa bon courage zoky Rakoen, rehefa midona amin'ny vahoaka koa tsy maintsy hoenina zay aloha, tsy maintsy lasa rem maika andeha ampiasan'le système. Yo. Fifaninana eran-tany, ny gasy efa mazaka, rehefa gasy milalao, tsika ndray tsy maintsy maka. Za koa angamba mba hanomboka hakahaka, itovizako amin'ny Severin le tena tompon-daka. Arabaina rangaty fa tompon-daka eran-tany a! Mafy zany kickboxing zany a! Ela zany ny tena tompon'ny komondry, ty ny adona kely no ampiasaiko ny dodondry. Afaka mirehareha Gasikara fa mananjanaka hanandratra azy tsara, fanomezana lehibe amin'ity taona vaovao ty fekibo volamena izay nentinao. Na te hanome bonane, alefaso vola, na hoe antso andalobo, manaova telma mora, nakatov katse, sao de tsy misy makobo. Misaotra tompoko, misaotra anao. Nanaraka ny ty vaovao, ty vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila, misaotra tompoko. De bonne année.